Ankavaliana hatrany tompoko lahy sy tompoko vavy entina hiarabananao rehetra. Mpanaraka tsy tapaka ny TV Plus Madagasikara amin'izao fotoana izao ary manasa anareo anaraka hatramin'ny farany ity fandaharana manokana izay mainga avy ity toliara ity. Hatramin'izay nametrahana ny amena ara-pahasalamana eto amin'ny firenena izay. Mazava ho azy fa iompana bebe kokoa amin'ny resaka coronavirus ity fandaharana manokana androany ity. Olon-tsotra iray araka izany no nasaintsika ho atao anatin'ity fandaharana manokana itya dia tsy iza akory izany fa ny apôstôly Marka Tantandraza. Miaraba tompoko tonga soa amin'ny plateau TV Plus Toliara. Miaraba tompoko ary miaraba ny voaka malagasy rehetra izay manaraka tsy tapaka ny fandaharan'ny TV Plus Madagasikara. Miaraba tompoko. Ya, araka nefa natsidika teny ampiandohana dia iombana bebe kokoa amin'ny resaka coronavirus ity fandaharana androany ity. Nomboantsika anazy dia iara-mahafantatra efa misy ireo atao hoe fepetra napetraky ny fitondram-panjakana ho fisoroana sy ho fiadiana amin'izay valanaretina coronavirus izay a. Aiza ho azy tompoko ny fomba fijerinao sy ny fahitanao a ny fanarahan'ny vahoaka izay a fepetra rehetrarehetra napetsaky ny fanjakana izay? Marina tokoa zany ary izay indrindra moa ny tena antony ny akarako eto amin'ity fandaharana ity a, satria na dia midradradradra eraka ny tele eraka ny aina aman-jery rehetra ny fanentanana ataon'ny fitondram-panjakana dia mbola betsaka zany ny vahoaka amin'izao fotoana zao a no tsy mino, tena tsy mino no azoko ilazana azy satria tsy manaraka zay fepetra napetraka zay. Na dia dradradradrana amin'ny tele zany le resaka hoe emetra manao varovava sasao ny tanana amin'ny savony, zaho zany mahita satria zaho moa tsy mandehandeha zaho mahita. De rehefa zaho zany mijery any ambanivohitsy na tiako hoe andrenivohitsy azy a, tena mahita olona zaho a tsy manao sarombava, tsy manao arovava zany, tsy manao kasibosy. Ary zaho koa mahita olona tsy manasa tanana zany ary tena tsy miasa loha mihitsy aza zareo zany coronavirus zany. Ary rehefa nisy fotoana zaho nanao fanadiadiana olona hoe ahoana zany coronavirus zany mba hainareo, aretim-bazaha zany, zavatra foroporonina zany, resaka vandivandy zany, zany dory zany nataony vahoaka. Ka izay zany ny antony tena nahatonga hoe aleo za hitsangana hanentana ny voaka malagasy rehetra manerana nosy hoe ity zavatra ty ene tsy hoe aretim-bazaha na zavatra ny foroporonina fa tena arety mandoza ary tena misy marina. Satria ny voaka malagasy moko mieritreritra izy hoe io ene zavatra tsy misy e, tsy misy zany coronavirus zany zavatra tsisy zany fa zavatra foroporonina fotsiny, atao fotsiny zany zavatra vandivandy anakorotana saim-bahoaka. Tena te ilaza ny voaka malagasy manerana nosy aho a, gasy zao hitanareo io a, gasy manahaka anareo koa ny tenako. Ka eto de manentana ny voaka malagasy manerana nosy hoe tena misy marina ny coronavirus ary tena arety mandoza izy io a, ary efa nahafaty olo maro maneran-tany. Hitatsika io aretina be da be ao amin'ny tele any Sina, any France, any Amerika, tena hitatsika reny. Ka io coronavirus io zany zavatra misy ary efa misy eto Madagasikara fa tsy hoe mbo ahiahy no zavatra atao eto fa tena fa misy. Ka manentanao zany a, tena manentanao ary milela paladia voaka malagasy namako aroviny anao. Ary samitsika manaraka ny fandaminana zay apetraka ny fitondram-panjakana ny amin'ny emetra, ny amin'ny savony, eo ihany koa ny amin'ny fanarahana ireo fepetra maro samihafa zay apetraka ny fitondrana. Ka izay zany ny fanentanako Rahalan'Angelo a mahakasika ny voaka malagasy manerana nosy. Araka ny natsidikinao teo de maromaro ireo olona na ny ambanivohitra eny fa nahita andrenivohitra tsy de manaraka loatra zay fepetra zay. Ho anao manokana mahalotsana hoe inona ny tena hitanao mbola lesoka tsy mahatonga ny vahoaka ho resy lahatra amin'izay zavatra zay? Mahatonga le vahoaka tsy resy lahatra, eo alohany tsy fahalalan'le vahoaka zay ny tena akabetsahana. Eo le tsy fahalalan'le vahoaka na dia ataontsika hoe efa napetrapetraky ny fitondram-panjakana aza reo sesio marobe reo mpanentana, satria amin'izao fotoana zao moko be da be le mpanentana efa niofanina any ambanivohitsy any, efa mihetsika zao reo mpanentana rehetrarehetrareo a magnentana. Fa ny tena mahatonga le vahoaka zany tena hitako hoe mbola tsy manaraka nyty fepetrapetraky ny fitondram-panjakana le be da be zany le olo magnatsatso
Manodikodina saim-bahoaka zay mihitsy ny azoko ilazana azy, manodikodina saim-bahoaka hoe zany anie zavatra tsy misy zany e, anareo te hanao kasibosy, anareo te hanao kasibosy de zay mahatonga an'io, te halafo CVO reo, te halafo tambavy de mody atao an'izao, de misy olona tena manakivy mihitsy zany any ary manodikodina saim-bahoaka, de zay mahatonga an'le olona zany lasa tsy mino, de zay mahatonga an'io a lasa tsy mino zany le olona, eny aza na ny kristiana aza ohatrohatran'izay aby. Ya, efa niteniana ianao kristiana teo a, araka ny fahafantatsika hoe anatiny amena ara-pahasalamana eto amin'ny Madagasikara amin'ny fotoana izao, nisy ny fepetra navoaka ny fitondram-panjakana hoan'ny fiangonana indrindra amin'ny hoe fandraisan'olona sy fisokafan'ireny fiangonana ireny. Ny fomba fijerinao mahakasika an'ireny fepetra ireny raha hoan'ny kristiana, voaja ve le izy sa tsy voaja, ary ihany koa moa ny olona samy manana ny finoany, tsy mety misy ny mpivavaka mety hoe amin'ny finoana hoe sy sitrana ara-pivavahana ihany io na ohatran'izany. Marina zany rahalahan'izy aloha, kristiana zaho hitanao eto ty, apôstôly zaho, iraka lehibe farany ambassadorin'ny lanitra ny rahan'i Jesosy avy any an-danitra natsangana tamin'ny maty, kristiana aho, fa maninona zaho no manaraka ny fepetra apetraky ny fitondram-panjakana? Izy io moako rahalahan'izy aloha ny tena problema tsy de zao. Misy pastera zany a mpitondra fivavahana, tsy haiko izy io nampiasain'ny devoly pastera reo, tsy haiko na sentiment manokana, fa ireo mihitsy zany tena manodikodina le kristianany hoe atsika manana an'i Jesosy tsika de tsy voan'ny coronavirus zany, amin'ny anaran'i Jesosy de tsy voan'ny coronavirus tsika, de lasa betsaka zany le fitaka atao amin'le kristiana, fitaka azoko lazaina fitaka mihitsy le izy satria le tenene tsy maharo an'le kristiana, lasa matimaty fahatany amin'izay le kristiana, ary zay le nahafaty olona maro tany ivelany tany, satria amin'ny anaran'i Jesosy andao hifadiana fa tsy voan'ny coronavirus tsika rehefa mifadiana, amin'ny anaran'i Jesosy tsy tonga eto amin'ny firenenantsika coronavirus, de inona zava-nitranga? Ripaka amin'izay, satria tsy nagnaraka ny fandaminana, tsy nagnaraka ny fepetra zay napetraky ny fitondram-panjakana, de lasa amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy de io matimaty fahatany amin'izay. Ka eto zany a mitodika amintsika kristiana namako, kristiana namanareo koa, eny fa na tsy kristiana zanao fa amin'ny finoana hafa, te ilaza aminao a fa ty coronavirus ity a tsy mitsitsy izy io, so de anao mieritreritra hoe mivavaka anao de tsy ho azon'ny coronavirus, ambiasa anao de tsy ho azon'ny coronavirus, aza mamita tena ohatran'izany tsika voaka malagasy indrindra fa kristiana, aza mamita tena, aza mamitaky ny tenanao ianao, fa matoa ny baiboly efa niteny ny baiboly hoe ho avy ny arety mandringana, na i Jesosy aza fanotena zany hoe ho avy ny arety mandingana, ho avy ny arety mandringana, midika zany fa ho ripaka tsika amin'ity aretina ity a raha ohatra ka tsy magnaraka ny fepetra apetraky ny fitondram-panjakana, na ny fepetra zay napetraky ny baiboly ihany koa hoe mitao na miomana hiatriky ny aretina. Ka eto zany rahalan'izelo a tena te hanentana mafy mihitsy ireo kristiana namako ireo, satria efa be da be ny kristiana tratra n'ity coronavirus ity e, ary matetika zany zahay kristiana ihany no marary ny coronavirus, na manerana nosy nge matetetika maheno foana hoe ah pastera, zanaka pastera zao, prisika zahay kristiana ihany matetika tratran'ity coronavirus ity raha tany ivelany tany zao a, mpivavaka mihitsy no naripaka ny coronavirus. Ka ho antsika kristiana zany a aza voafitaka an'izay teny zay nareo, fa arao ny fepetra zay apetraky ny fitondram-panjakana, emetra atsika ary ataovy ny sarivava, asivra savony maraky rano eo ambavadin'ny fiangonantsika eo, amin'izay tsika rehefa alohan'ny vavaka dia manasa tanana tsika, ary aza fampipetapetaka zany ny fanakaikaiky fa emetra araky ny baiko ny fitondrana sy ny fandaminana zay napetsaky ny fitondram-panjakana, fa aza voafitako hoe ah tsika mivavaka tsy voan'ny coronavirus, matimaty fahatany eo anao zay, dia anome tsina an'Andriamanitra amin'izay avy eo. Ka izay zany ny fanentanako misy Angelo amin'ity kristiana namako reto. Akoatran'izay hoe resaka tsy fanarana fepetra sy aretina coronavirus zay a, mifanindran-dalana hita eny amin'ny fiarahamony, indrindraindrindra eny amin'ny fiainan'ny tokantrano tsirairay a ny fahasairanana amin'ny fiakarany vidinentana. Misy an'ireo mpandrara ao anaty mazava ho azy, misy an'ireo mpivarotra ihany koa, ny hitanao tena hoe antony mampisan'izay fiakarany vidinentana izay amin'izao fotoana izao? Marina zany rahalahan'izy aloha satria zaho mantsy nanomboka nanarahako vaovao zany mikasika an'ity coronavirus ity a, dia nihazakazaka be zany ny fiakara vidinentana
na dia manao ezaka zany fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao hoe rarana ny fampakarana vidin'entana, rarana ny fiakarana vidim-piainana. Fa zaho mbola mahita olo be da be mihitsy amin'izao fotoana izao, tena minia mihitsy izy a mapakatra ny vidin'entana, ny vidim-piainana amin'izao fotoana izao. Na ny vary, ataontsika hoe vary le resafiko eto a, fotoana famokarana antsika amin'izao fotoana izao, mamokatra ny Madagasikara rehefa tonga zao fotoana ririnina zao a, mamokatra ny vahoaka malagasy. Nefa tadidio fa anatin'izao fotoana vanim-potoana famokarana zao a, de miakatra be ny vidin'ny vary. Any ambanivohitra any zao de efa mahena hoe hatrany amin'ny 5000 mihitsy ny kapoabara. Efa tena tafakatra ambony be zao ny vidin'entana rehetrarehetra. Ny kojakoja ilain'olona andavanandro a lasa nampiakarana ambony be ny vidiny. Ka eto zany a te hitodiky manokana aminareo mpanjahara, aza magnararao paty zalahy, aza magnararao paty. Mba tadidivo ihany a no abolantsika raha, no abolan'ny razantsika hoe soroko miara-milanja, tanana miara-mamindra. Tokony hiara-hiady tsika fiavanana, tokony hiara-miady tsika amin'izao tolona iraisana zao. Tsy tokony nareo indray ny hagnararao tsy ny voaka malagasy zay efa sahirana amin'izao fotoana zao. Tsy tokony hampiakarinareo ohatra an'io ny vidin'entana. Tsy tokony hagnararao ohatra nareo a satria nahitan'le tômôbily tsy mandeha tsony ny taxi brosy a de lasa nampiakarinareo aby ny vidim-bary, nampiakarinareo aby ny savony sy ny menaka zay ampiasain'olona andavanandro, ny kojakoja ampiasaina andavanandro, lasa nampiakarinareo ny vidiny amin'izao fotoana zao. Eto zany de te hitodika aminareo mpandraharaha hoe aza magnararao paty ohatran'io. Fahotana ne io e, fahotana io. Satria ararotinareo ny fahasairana ny vahoaka, ararotinareo tsy fisiny taxi brosy de lasa ampiakarinareo ny vidin'entana. Tadidivo a fa tsy ahasoa izany fagnararota paty zany. Andao ifampitsinjo, andao ifanavitra tsika. Tokony hanavitsy ny sahirana ny tokony ataonareo. Manahaka marika tatandraza zao e, zao zao mpanao tsena mora, zao zao mivarotra manao tsena mora nge zao, manao vary mora e. Fa ny ahy tonga de ataoko mora mihitsy ny zavatra ataoko, zavatra amidy rehetrarehetra. Zaho manana grossiste, manana dokana, fa ndraindray aza zaho tonga de mizara fotsiny, zaraiko avao. Satria sahirana le voaka malagasy amin'izao fotoana zao, sahirana. Tokony hifanampy ny tokony ataotsika, tokony hifanampytsika hizara vary, hizara savony, hizara sakafo. Satria de dabe ny namatsika mihiboka any an-tokantrano any amin'izao fotoana zao, mihiboka, tsy afaka mivarotra, tsy afaka manao nonino fa mipetraka fotsiny agnatin'ny trano. Tokony hifanampy no ataotsika. Fa tsy hoe agnararaotra indray nataonareo hoe hampiakarina indray ny vidin'entana, ny vahoaka fa tsy misy vola ho hitany, mbola hampiakarinareo mpandraharaha koa ny varotra. Ka lazaiko aminareo fa fahotana io ataonareo io a, ary mety hitsaran'Andriamanitra anao indray andro any ka hahatonga anao verany amin'ny elo io toetsaina ratsy io. Ndaontsika hiara hiady, hiara hisalaha amin'ny ty ady raisana ty hifagnavitra sika, fa tsy tokony hifagnararaotra ohatran'io. Zay zany mba fanentanako misy Angelo a ho an'zareo mpanjahara, satria iaraha mahita zay zavatra amin'izao fotoana zao. Ya, efa niteny fioboana ihany ianao teo a eto amin'ny firenena tsy takona fenina fa misy ny atao hoe mpitondra sasany angano tsy dia hoe mankasitraka an'izay fioboana zay a, fa manentana ny hoe aleo hivoaka hiasa ny vahoaka hitsandany koa moa ny fanjakana dia mametraka an'izay fioboana zay hatrany a. Ny fomba fijerin'ny apôstôly Marc tatandraza manokana zany mahakasika an'izay a fepetra zay. Marina zany misy Angelo, satria zaho manko manara-baovao foana io, ary matetika mijery amin'iregny eno manjery tsy miakina regny, magnaragnaraka foana zaho raha tenetenen'ireo zalahy sasany ao reo, mpanao politika sasany reo. Ny zavatra misy zany amin'izao fotoana zao a, tena tsy mahafaly ny sasany mihitsy zany a ny hanavotana ny ainy voaka malagasy. Tena tsy faly mihitsy ho any olona sasany a, reo olona ampiasain'ny satana devoly reo, tena tsy mahafaly azy zany a ny voaka malagasy a ho avitra ho voavonjy amin'ity valana retina ity. Tadidio vo mesy Angelo fa vo nanomboka nitranga ty valana retina ity a de efa nanao zay ho afany ny fitondram-panjakana, ary nanao ezaka faran'izay mafy ny fitondram-panjakana anjinirin'ny Rajoely, nanao zay fomba hanavotany any ainy voaka malagasy. Io anie mesy Angelo raha tsy nezaky nataony fitondrana anjy Rajoely nge ataoko fa niripaka tetsika voaka malagasy. Efa ny matimaty tsika zay, ary efa tapitrisany maty teto, efa ny maty na izy reo manohitra aby tenenitsika reo a mety fa ny maty zareo zay, fa ny maty fa ela fa tapasana tany. Fa noho ny ezaka nataony fitondram-panjakana nataony andry Rajoely, izay no mbô mahavelona ny voaka malagasy.
Katsi hitako hoe inona ny mampimonimonona anareo sa hararaotinareo ve izao fiboana zao satria sahirana ny voka malagasy a de lasa zany nareo manakorotana sahira vahoaka hoe io ndray no fandrika io ndray ny point idiratsika kanala ty coronavirus ty de io no andesitsika manaitra ny sahira vahoaka mba hahatonga ny vahoaka hanongam-panjakana hahatonga ny vahoaka himonimonina hahatonga ny vahoaka hikorotana hygrevy amiko zany a mbola fanararam-paty ihany koa ataon'ireo mpanohatra izay manakorotana ny sain'ny vahoaka amin'izao fotoana zao hoe ah tokony ajanona amin'izay ty fiheboana ty inareo ihany no mahazo ny tombontsoa famatsiana avy ary famatsiana avy aty de i vahoaka mijaly tsy mahazo famatsiana non tsy marina zany ny famatsiana rehetrarehetra nge misy angelo de miva mipaka any amin'ny vahoaka e matoa napetraka ny komite loharano manao mangarahara ny fitondram-panjakana ary ny fitondram-panjakana tena henditra mihitsy amin'ny kolikoly hoe raha tsy tonga any aminareo any ny famatsiana ataon'ny fitondram-panjakana torionareo ampafantaro anay midiky zany fa ny famatsiana rehetrarehetra zay azotsika amin'ity fagnampianatsika amin'izao fahasahiranana zao a mipaky fotony any amin'ny vahoaka fa tsy hoe ah nareo ny voky de ny vahoaka ny mijaly vahoaka matimaty de nareo ny voky non tsisy an'izany eto fa zaho te ilaza aminao misy angelo a fagnararotana nataon'ny sasany amin'izao fotoana zao tena magnararotra zany hoe le vahoaka mihiboka le vahoaka fasahirana le vahoaka fanerve ny sainy de korontanina zany hoe minia mihitsy zany reo mpanao politika sasany reo manakorotana ny sain'ny vahoaka mba hahatonga an'le vahoaka hikorontana hygrevy tadidivonareo vahoaka nefa fa raha manaraka an'izany fanodikodinana zany nareo manaraka an'izany fandreberebena saina zany nareo de nareo ihany no maty tsy ny fitondram-panjakana mihitsy ange no maty satria ny fitondram-panjakana magnaraka ny fepetra sy ny fandaminana ny mpiasam-panjakana rehetrarehetra manaraka an'izany fa itsika vahoaka ihany tsaparana eto itsika ihany no fatifaty eto ka amiko manokana misy angelo a tokony tsy hanaraka an'izany voaka malagasy tsy tokony hanaraka an'ireo olombitsy izay mpanakorotana sain'vahoaka ho reo izay manodikodina sain'ny vahoaka tsy hanaraka ny fandaminana sy ny fepetrapetraka ny fitondram-panjakana reo tsy tokony hanaraka an'io a ny voaka malagasy ary aza manahaka an'io tsika fa reo tena olona ampiasain'ny devoly tena olona ampiasain'ny devoly reo olo reo tena azo lazaina mpamosavy ihany satria hamono olona ny tanjony ary zaho aza tena hanentana ny fitondram-panjakana mihitsy eto hoe aza mitsitsy mihitsy nareo fitondram-panjakana indrindra fa i président Rajoel reo CCO rehetrarehetra manerana nosy nareo mpitandro filaminana tokony tsitsitsy nareo ainy vahoaka malagasy no arovantsika eto ainy vahoaka malagasy no sorohintsika eto avotantsika ka tokony tsitsitsy nareo fitondram-panjakana fa tokony ho samborina tsy misy fepetra ireo olona mpanakorotana sain'vahoaka tokony ho sokajiana ho mpamon'olo ireo olo reo ary tsy olo raika nge no aringana eto angelo e fa vahoaka malagasy manerana nosy atapitrisa zany no vonona eto amiko zany a tokony ho saziny lalàna helo ka bevava faratampony izany olona mampirisiky olona tsy hiboka zany satria ho maty le vahoaka raha ohatra ka miala amin'io fepetra apetraky ny fitondram-panjakana io mpamon'olo ianareo izay mampirisiky ny vahoaka tsy hiboka tena mpamon'olo ary tokony ho samborina tsy misy fepetra anareo ary tokony ho gadraina ny fanjakana ny tokony ampigadra fa ny vahoaka malagasy a tokony ho tezitra mafy am'izany olona zany tokony ho tezitsika vahoaka malagasy hoe sakinao ve ny hamono anay malagasy satria fitaka angele izy fitaka io satria zareo tsy miraharaha hoe ho maty le vahoaka malagasy fa ny an'zareo zany hahazo seza hoe andao andesina migrevy le vahoaka am'izao fiboana zao de am'izay miongana ny fitondram-panjakana any miongana fanjakana io de atsika ndray ny mahazo seza tsy raharaha an'zareo na de ho matimaty le vahoaka malagasy ka eto zany a milaza amintsika vahoaka malagasy a hoe tokony hirehitra ny fahatezerantsika am'ireo olona manodikodina antsika reo hoe aza miboka zany aza manao kasibosy zany aza mihinina CVO zany satria voaresaka koa manko le CVO am'le tambavy io fidiram-bola ho azareo o katsaka vajibory io ah nihinana CVO ny zanako de ny maty olo voakaramadôly manao publicité ohatrany reny tsy marina zany be dabe ny voaka malagasy ny sotro an'io CVO io a io tambavy io fa sitrana soma tsara na akabetrahan'ireo marary ny coronavirus tany amin'ny hôpitaly ange io CVO tambavy io nanasitrana azy e ary zay natonga ny firenena maro nagnafatsy an'ity tambavy ity de karaha mainareo ndray ny olombitsy a hanakorotana ny sain'ny voaka malagasy fa mahafaty io tambavy io ao aty ary aty
nareo mpamosavy mpamotiky firenena mpamadiky tandrazana nareo no ambadiky ny reny mpanakorotana saim-bahoaka reny fa nareo voaka malagasy a de apirisihiko mihitsy nareo mba hisotra ny tambavy io ary misy dikany io tambavy io ao agnatin'ny baiboly nge io e ary io no anavotan'andriamanitra ny madagasikara satria io le voalazany daniela hoe ravy ny nanasitrana ny firenena maneran-tany misy dikany io fa mbola ho azavaiko aminareo fa agnatin'ny baiboly io hoe io ravy ny hazo io no nanasitrana ny firenena maneran-tany midiky zany fa mitombona tsara ny teniny président hoe miainga amity tambavy ity miainga amity ravikazo artemisia ity no ho avy ny madagasikara hanandratana ny madagasikara kôdy ara-panah zany voalazan'ny baiboly zany fa tsy nareo ndray ny anatsatsotsatso hoe io mahafaty io oka tsy avanjobory io amiko zany a mbola nareo mpamadiky tandrazana ihany no ambadiky ny reny fanakorotana saim-bahoaka anyireny ka zaho zany de mampirisiky ny vahoaka hatrany aho hoe aza manaraka anyregny nareo aza mino anyregny nareo zay zany fanedanako mese angelo mikasika an'io zavatra ia tsetratsetra tsy aritra ihany apôstôly Marc Tatandraza ianao ve mino a an'ilay faminaniana nolazainy joana natao nandritra ny fandaharana manokana tamin'ny hainao manjery iny hoe mahakasika inona hoe mahakasika hoe firenena avotra Madagasikara ary ty firenena ty no ahita ny fanafody adina amin'izao valanyreta maneran-tany zao zaho manokana zany zaho moa tsy naharaka an'la faminaniana nataon'la ray aman-dreny zay fa zaho manokana aloha efa nampafantarin'andriamanitra zaho nge olo baka an-danitra any misy angelo iraky baka an-danitra any aho ary zaho de miakina am'izao fitondram-panjakana mandeha zao satria na io fitondram-panjakana mandeha io a de agnisany zaho miaraka am' jesos kristy a ny organizen'ity fitondramandeha ty zany hoe na io zavatra ataon'ny fitondrana io indrindra fa io fanafody artemisia io fanafody io a efa voalazan'ny baiboly io agnatin'ny baiboly io lozika raha ho hitantsika voaka malagasy zany satria efa anaty baiboly ary efa lazain'ny soratra masy mihitsy a Madagasikara eto ny fanafody hanasitranana ny firenena maro maneran-tany baiboly no miteny an'io zaho tsy hoe olona ny tena zany na faminaniana fa baiboly ny asa de zay lazainy baiboly io baiboly efa nyteny hoe a Madagasikara ny fanafody manasitra fa ho azavaiko aminareo ma rehefa mampianatra baiboly zaho mahakasika n'io fanafody io a satria agnatin'ny baiboly amy bokyny daniela ao hoe ny raviny nanasitrana ny firenena satria nisy loharano avy any antsinanana ao izy zay le loharano komity loharano fa agnaty baiboly ake ny komity loharano io komity loharano io fa agnaty baiboly ary nisy loharano izy ny boiboiky de nandeha le loharano nandeha loharano nandeha loharano le nandeha le loharano de efa nandeha loharano de nisy hazo am'izay teny apita de io hazo io am'izay nanasitrana ny firenena maro maneran-tany dikan'izay zany io le hazo teneny ary misy voany moa le hazo a fa io moa midika fanjakana izy io a de io fitondram-panjakana mandeha am'izao fotoana zao ka mbola kôdy ara-panahy zany fa ho azavaiko miandalaneny monsieur angelo mahakasika an'ity CVO ty matetiky moako tsika tompony indray hoe matetiky magnambanimbany le zavatra antsika izay ne ny zava-misy monsieur angelo na dia nanentana ny fitondram-panjakana filoham-pirenenanjy rajoely hoe ity ny fanafody ny coronavirus a de iny zavatra nataon'zareo ah tsy marina zany o mamparary io o taty taty io ary aty vo nahita am'izay zany hoe le firenena ivelany any am'izay nagnafatra satria sitrana am'le amty CVO tambavitsika malagasy ty zay vo taitra am'izay ary matetika ny zavatra vita gasy a ambanimbanitsika gasy foana itsika gasy ihany magnatsatsotsatso ny zavatra ataotsika gasy izay mahatonga an'io vao monimonogna am'izay rehefa boaka hoe a magnino ma nalefandafy agny aby i raha regny tambavy regny laninaniky zao tsy misy stockage tsony a Madagasikara eto ka tsika gasy tsy mandray le zavatra ataotsika matetiky zavatra vazaha foana no tena akafizytsika ny vazaha ihanyny amitsika eto no toteny fa ny gasy tsy toteny ka zaho zany eto de te hanentagna atsika malagasy voaka malagasy namako rehetra hoe aok zay ny fanambanimbaninany gasy fa manomboka eto ny gasy no sangany maneran-tany ary Madagasikara no handrandrany zao tontolo zao manomboka am'izao fitondrany andry rajoely zao no hanandratana avo any Madagasikara ka ho lasa premiera puissance mondialy i Madagasikara manomboka eto holohan'ny Madagasikara fa tsy horambony ary Madagasikara tsy ho mpangataky intsony fa angatahany firenena maneran-tany midiky zany fa manomboka eto Madagasikara de misandratsy
Zany tsy midika zany hoe ah tsy mpangataka zany Madagasikara dia tsy andray ny famatsiana. Kristiana tsy mandray fanomezana ny Madagasikara. Vaoka malagasy ange kristiana. Karaha misy manome tsy manina zany satria kristiana tsy manda fanomezana atsika. Fa tsy zany koa no hanakianganareo eto hoe ah magnino ma tsika tsy mpangataka zany, mbola mangataka ary, mbola mandeha ary. Kristiana tsy manda fanomezana atsika. Fa araka ny tanjona zay fanapetrak'Andriamanitra amin'izao firenena zao a, amin'izao fitondrana hoentiny andry rajoely zao a, ho sangany manomboka eto i Madagasikara. Tsy ho mpangataka intsony i Madagasikara fa ho lasa première puissance mondiale i Madagasikara. I Madagasikara no hanavotsy izao tontolo izao satria hapetraka eto Madagasikara ny fanjakan'Andriamanitra dia ny fanjakan'i Jesosy Kristy. Izay mahatonga ny fanjakana eo amin'izao fotoana zao a hafahafa ny fahitanareo azy satria efa miaraka amin'i Jesosy Kristy mivantana izao fitondram-panjakana mandeha izao. Ya, somary lavalava ihany izay fotoana ny arahantsika izay a mandivandiva ifarana ihany koa ity fotoana ity. Mena minitra vitsivitsy ianao apôstoly Marc Tatandraza, hitondranao hafatra ho an'ny vahoaka malagasy. Sotra betsaka misy Angelo, ny fanentanako farany ho an'ny vahoaka malagasy eto a, ny akarako eto amin'ny TV Plus amin'izao fotoana izao amin'ity fandaharana manokana ity a no ny alaheloko. Satria na dia manao ezaka ny fitonjam-panjakana dia modiany olona tsy hita maso, indrindra fa nareo mpanatsatsotsatso. Ka eto zany dia magnetana ny voka malagasy rehetra manerana nosy arao re tompoko ny fepetra apetraka ny fitondram-panjakana. Tombontsoantsika no tsinjoviny eto, ny ainao no avotana eto, ianao no avotana, ianao no tsinjovana. Noho izany dia arao ny fandaminana, arao ny fepetra apetraka ny fitondram-panjakana. Aza monomonina atsika fa mba hisaorantsika an'Andriamanitra aza izao fanjakana misy izao a nagnavotsy ny atsika. Fa raha nanahaky fitondrana misy andafy any ange navelan' zareo matimaty any tsika. Fa noho ny fitiavana ny lehibe indrindra izay ny tena antony anavotana ny atsika. Ka mba arao re tompoko ny fandaminana, ny fepetra apetraka ny seseo rehetra manerana nosy. Fa fitiavana anao zany amonjena ny ainao. Ka engene tsika voaka malagasy rehetra manerana nosy a mba hiova fo amin'izay manomboka androany a hanaraka ny fandaminana. Ka tsy hino intsony ny teny apetraka nyreo mpanatsatso, mpanatsatsotsatso, fa mba hino amin'izay a ny fandaminana izay apetraka ny fitondram-panjakana. Makasitraka tompoko, nagnaraka hatramin'ny faraka, dia makasitraka tsika. Ya, dia izay ihany koa no hoentsika mamarana ity fandarana manokana niarana amin'ny apôstôly Marc Tatandraza tia saoranao tompoko nanaiky ny vahiny eto amin'ny TV Plus Toliara, ary saorana ihany koa ireo teknisianina sy ny mpanao gazety ny TV Plus Madagasikara manerana ny Madagasikara izay tsy mitambo asasarana miasa amin'izao a amena ara-pahasalamana miady amin'ny coronavirus izao. Mankahirany koa ny mpiarabelona izay atao hoe tratra ny coronavirus miady amin'ity aretina tia atrany. Manome fotoana anareo a ho amin'ny manaraka izay. Mankasitraka tompoko.